ianarantsika zao dia iran'ny Rosy ny lohateny Any Malala avy amin'ny album Lera. Lora tonga dia atomboka ny intro. Izay ny accord roa voaloha A mineur A E A C E dia mélodie. Reveo E miaraka amina basina A bémol na E miaraka amina basina G dièse zay tianao hiantsona anazy, ok? A bémol, E, A bémol, B, E. Ty zao le E tia fa basina A bémol, ok? Na G dièse. Fa alohan'ny tendrenao an'io F aloha ny tendrena, zany hoe A bémol sy F dia zay vao, ok? Zay vao mitendry an'le E miaraka amina basina A bémol. Azadino ny F iny. Raha zay ilay tsy mitovy amin'ilay original. Dia rehefa avy eo accord anankiroa manaraka. Iny C majeur miaraka amina basina G, G, C, E. Iny ndray ilay mélodie. Dia rehefa eo D miaraka amina basina F dièse na G bémol moa ny asehoan'ilay touche eto. Ok? F dièse A D. Ohatran'izao zao ny F dièse, ny D majeur fa atao basina F dièse. Zay. Dia rehefa eo misy ny mélodie. Ty D majeur ihany ty fa mélodie. Ok? Tapitra zay makany amin'ny F majeur na ato. Ok, zay tianao F, C, F, A. Afaka tonga dia atao ato. Iny le mélodie. Ok, sy nanty G ty. Dia rehefa eo C majeur. Ok. Ohatran'izao C, G, C, E, C. Zany makato amin'ny C majeur. Atao viany tsara ty C ty satria tiany tena mihainao am'le mélodie amin'ny original. Ok? C majeur. Dia rehefa eo D7. Na afaka atao tonga dia D fotsiny raha zay ny tianao. Ok? D A D ny basse. F dièse A C D. Ok? Na zay. Le C ty mahatonga anazy 7. Raha tsy tianao iny dia esory. Dia rehefa avy eo tapitra zay. Ok? Dia rehefa eo A mineur. 2, 3, 4. Ok? Tia G7 sus 4. Ok? G, F, C. Le F mahatonga anazy 7 dia le C mahatonga anazy sus 4. Ok? Ohatran'izao. Dia rehefa eo 7 sus 4. Zay. 7 sus 4. Dia rehefa eo 7 G, F, B. Dia tapitra zay verina A mineur ianao. Dia tendrena inefatra ilay izy. 1, 2, 3, 4. Dia vao manomboka fandimy indray izy dia makany amin'ny couplet amin'izay. Dia ny couplet Any Malala. Ny accord tena miverina tamin'ilay hainao teo daholo tany amin'le intro. Dia zany hoe tonga dia alefako somary haingaikaingana. Any Malala. E miaraka amina basina A bémol na G dièse. Dia rehefa eo manoratra C miaraka amina basina G. Manoratra anao. Eno tsara ilay teo iny. Ok, zay mélodie kely makato amin'ny DSE. Ok, dia rehefa eo F majeur. Nyati de salama. Dia tapitra tia. Nyati de salama. C majeur.
mitovy amin'ilay accord tany amin'ny intro daholo. Nefa nefa tsy de misy vaovao D7 nefa tsy de misy vaovao misy vaovao G7 sus 4 de makany amin'ny G7. Ok, tapitra zay miverina daholo ndray le accord fa rehefa marana an'le couplet izy le hoe fanamafy vao mba mioty ny vo nefa tao ahoana mo fanamafy D7 de eto tsy makany amin'ny tonga de G7 sus 4 fotsiny de vao mba mioty ny fo de tazominy ty. Ok, afaka ataonao ohatran'izao ihany izy mioty ny vo fa tsy zay nitendreny zareo fa de mioty ny vo de tonga de mijanona le G7 sus 4 satria tonga de akany amin'ny refrain aingana tsininy izany vao mba mioty ny fo fany aty azonao de tonga ny refrain de ny refrain C majeur ny fietomboana fany aty zay ny accord voaloha, accord tsotra C majeur C E G fany aty G miaraka amina basina B. Ok, B D G ty zao ny G majeur fa basina B. Ok, de reveo ny accord roa manaraka miady isan'andro. Ok, eo zao tsika zao tapitra zany le G miaraka amina basina B ty makany amin'ny G mineur miaraka amina basina B bémol ianao. Ok, le D sy G ty zany tazomina fa mibasy fotsiny. Ok, B bémol D G. Ok, ty zao G mineur fa basina B bémol miady isan'andro le basy manoatra an'izao fotsiny. Ok, F miaraka amina basina A zao tsika. Ok, A C F fa basina A. Ok, basina A zay miady isan'andro de reveo makatona ny basy tanao le F tatsany vadika mineur ndray le F mineur miaraka amina basina A bémol C F mineur basina A bémol. Ok, veriko tsy moramora fany aty miady isan'andro. Ok, de reveo tsy mboka ny andry na de zay vao. Ok, eo zao tsika zao tapitra zany le F mineur miaraka amina basina A bémol ty de makato amin'ny G ny basy de lasa C majeur miaraka amina basina G. Tsy mboka ny andry na efa hitatsika ty zay vao D miaraka amina basina F dièse efa hitatsika ihany koa ty vao mahita ny so F majeur F ACF na afaka atao ato F AC vao mahita ny so G majeur. Ok, de miverina indray le accord teo ataoko aingakaingana fotsiny fany aty namono masoandro F miaraka amina basina A de eto misy ohatran'ny flirony zay atao amin'ny basy makato amin'ny F mineur miaraka amina basina A bémol ianao fa alohan'ny andehanana any ianao manao ohatran'izao. Ok, F G de zay vao F mineur miaraka amina basina A bémol. Ok, nefa tsy kivy tonga de C majeur taloha zao ny C miaraka amina basina G fa zao lo izy tonga de atao C majeur tsotra fotsiny. Ok, nefa tsy kivy de G majeur. Ok, G B D de reveo fa mankahery fo. Ok, A mineur fa tsy tendrena A mineur ohatran'izao le izy fa mélodie. Ok, sina ty D ty de reveo E miaraka amina basina G dièse na E miaraka amina basina A bémol. Ok,
reveo mifofotra miary C majeur de reveo G majeur iadanantsika roa C majeur ok mifofotra miary iadanantsika roa dia tapitra ny refrain voaloha E7 E G dièse B D ty D ty mahatonga anazy hoe 7 ok 7 dia alefako aingana fotsiny tovy C miaraka amina basina G dia reveo tia D miaraka amina basina F dièse fa afaka asiana an'le E fotsiny F majeur C majeur dia eto makany amin'ny G majeur 1 2 A mineur ok zay fotsiny somary mahasamihafa anazy raha raisina amin'ny fiantsika taloha zany G majeur A mineur dia reveo E miaraka amina basina G dièse C majeur G majeur dia C majeur ok jereo le suite na accord mipetraka dia mamara anazy E7 ok E7 efa hitantsika ty dia makany amin'ny couplet faharoa izy ok dia ny refrain faharoa ny famarana anazy somary samihafa kely satria tonga dia makany amin'ny outro zareo noani tsy andry maraina ahitany afaka tezao tanao eo zao le izy somary samihafa le avy atao amin'ny F mineur miaraka amina basina bémol iny maka atao amin'ny C no ka tezao dia iny D7 ok D7 ilaza fatsy dia reveo G majeur ilaza fandaotsia ok ahitany afaka tezao ilaza fandaotsia ok ilaza fandaotsia dia reveo outro ok tsy mino zany aho hoe F majeur tsy mino zany aho hoe C majeur dia reveo G mbola tianao A mineur G dia reveo A mineur mbola tianao E miaraka amina basina G reto mitovitovy tamin'le solon'le gitara taorianan'ny refrain voaloha androany aho dia E miaraka amina basina G dièse dia reveo androany C majeur androany aho dia reveo G majeur anaingakanao ok miverina A mineur indray dia miverina indray le izy fa tsy makany amin'ny F majeur ianao fa tonga dia E miaraka amina basina G dièse fa mino foana hoe hitanao teo zao taloha le izy fa mino foana hoe zao le izy fa mino foana hoe hitanao E miaraka amina basina G dièse dia reveo C dia G indray mbola tia ianao A mineur E miaraka amina basina G dia eto tsy makany amin'ny C majeur fa C miaraka amina basina G C miaraka amina basina G na ato zay tianao ato no ohatrany tsara kokoa ngamba zany D miaraka amina basina F dièse F majeur na ato ngambany tsara dia reveo F mineur miaraka amina basina bémol fa atao mélodie ok A bémol B C D E bémol tendrena miadana be dia C majeur